Araka ny fanambaran'ny filoham-pirenena dia eo amin'ny hamadiana ny ondia malagasy miady amin'ny diabeta no misoratra anarana amin'ny fanovam-bakisia ny fiarovana amin'ny valana aretina COVID-19 ho an'ireo olona diabetika. Mariana Mofa, ny maraina teo dia nisy ny filaharam-be teny an-toerana. Andeha raha antsika ny momba an'izany ao anatin'ny fanadihadiany Jimmy Mara Daniel sy ny sariny tsy rakotoarson. Amin'ny dimy ora maraina, tao anatin'ny roa andro izay, izany hoe ny alarobia sy androany alakamisy no tonga milahatra misoratra anarana etsy amin'ny hamadiana andia malagasy miady amin'ny diabeta ireo olona diabetika izay maniry te hanao vaksiny maimaim-poana fanefitra ny tsimokaretina COVID-19. Ny olona diabetika izay araka ny ambaran'ny filoham-pirenena fa isan'ny olo alaharana amin'ny fisotrahana ny vaksiny izay atao amin'ity andiany voalohany ity. Nanomboka ny alatsinainy fisokafany fisoratana anarana, hatramin'ny maraina teo dia efa nahatratra 300 ireo olona tonga misoratra anarana etsy amin'ny hamadia faravohitra. Ny fanontaniana moa dia tsotra hoe antsitrapo ny fanaovana vaksiny a ko vonona ve ianao hiditra hiroso amin'izany fanaovana vaksiny izany? Dia ny ankabeazany dia efa mamaliny hoe efa nifampidinika tamin'ny zanakay izahay, efa nifampidinika tamin'ny fianakaviana izahay a ko aresy lahatra fa hiroso hanao vaksiny, dia misotra amin'ny fandraisana fisoratana anarana. Ao anatin'ilay fisoratana anarana moa misy eo ny anarana hatramin'ny karapanondro, ny date de naissance, misy mombamomba an'ilay olona rehetra zany a dia efa voapetraka ao anatin'io lisitra io izay tonga moa dia informatize no anaovana an'izy a mba tsy hanano sarotra intsony ny amin'ny fotoana anaovana vaksiny fa dia efa sonisy isany ataon'ilay olona hoe manaiky izy nanao an'ilay vaksiny. Amin'izao ve tsika efa mety manantontany izy hoe misafiry eo izay efa nisoratra anarana izay dia mety dia manomboka roviana no anofa izay hoe fanomezana vaksiny izay? Ny antota amin'ny savonjimainka aloha azoko ambara eto dia manodidina eo amin'ny 300 eo izany izao no olona misoratra anarana amin'izao ora izao a. Ny fanomboan'ny fanaovana vaksiny moa araka ny fahalalantsika dia amin'ny alatsinainy izao ny lancement officiel eo ampiandrasana ny toromarika farany avy any amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay a ny amin'ny fanomboan'ny vaksiny kosa ety amin'ny tompitsaboana madia. Dia ny didin'ny hamadia indray avy eo a no mampahafantatra an'ireo olona nysoratra anarana efa misy fandaminana ataonay mahakasika an'izany a ny fiantsoana azy ireo mba hamonjy ny toeram-pitsaboana ety hanao ny vaksiny. Antony maro no mandrisika ireo olona tonga misoratra anarana sy vonona ny atao vaksiny raha ny nambarany teo anivon'ny hamadia. Ka resy lahatra izy hoe ny vaksiny no hahafahany mba manana ilay assurance izany ho an'ny tenany sy hahafahany rehefa avy eo a manao an'ireo asa andavanandro raha leo ataontsika hoe le préoccupation andavanandro mba manana assurance izy zany hoe mba vita vaksiny a na de vita vaksiny ary moa zany a fantatritsika fa ny geste barriere iny tsy maintsy atao foana na le mana vaksiny. Ka io zavatra io zany tena mandrisitsain' olona hoe mba assure izy a mba hoe tsy ho tratra satria hitatsika tsara fa mampalahelo ny le olona tratran'la aretiny. Zany moa zany efa tsy efa fantatritsika rehetra zany a na tsy tsonga mifafatsena fa la fikarakarana ny zavatra lany rehetra sy fikarakarana dia mitondra zavatra angezabe eo amin'ilay fianakaviany la olona ataontsika hoe tena atao hoe perte ekonomika angezabe mihitsy zany. De zay zany mandrisika an'la olona anao vaksiny. Ho andreto olona ireto dia vonona ny anao vaksiny izy ireo anampy ny fiarovana amin'ny tsimokaretina COVID-19. Kanefa ny ilaina koa ty vaksiny ity za dia anisan'ny tomba ny fanaovana ty vaksiny ity satria manampy be amin'ilay fiazovantena izy. Zany hoe ny tokony ho jerena akaiky fotsiny dia ny hoe inona mahazonao moa zany zao ny tena fa en principal la misy eto Madagasikara satria ny problema koa dia rehefa mandinika ohatrany hoe ny sud-afrikana zao a sy misy variant sud-afrikana aminy dia tsy nety nampiasa nyty AstraZeneca ty fa Johnson na nampiasa igny tsika nefany a ohatrany araky ny fahaniko azy ny information fantatra dia efa manomboka betsaka la variant sud-afrikana eto Madagasikara zay mampitombony ankizy ny tanora mivoany ty aretiny ity ka lasa fisainana ihany a hoe tena adequat ve la AstraZeneca eto Madagasikara sa tokony hoe
misy paletina vaccin zany misy vaccin maromaro tokony hiditra eto amin'ireo efa efatra moa tapahany amika tapaka tokony ampidirina daholo vaccine efatra reo ohatra anarana anao vaccin za moa zany efa marary efa ela tato de hoe mahazo maimay foana le olona marary mpikambana amin'ny amadia de misoratra anarana de zay ny antony atongavako moa ny aretina koa amin'izao betsaka ilaina ihany le manaiky an'izay hoe misy an'izao fitsaboana misy an'izao fiarovana tokony hoekena le izy zay zany tena mandrisika tokony atao maro ihany koa ny karazana vaksiny afarana mba hahafahana misafidy izany raha nambaran'ireo olontsotra manodidina 50 taona sy mihoatra izany ireo olona tonga misoratra anarana anao vaksiny fanefitry ny COVID-19 eny amin'ny Amadia.